Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 27 aprily amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 28 aprily taona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny alon-drano na ny hamafin'ny rivotra. Na izany na tsy izany aza, entanina foana ny mpiandriaka mba ho mailo sy hitandrina rehefa eny an-dranomasina eny, indrindra indrindra rehefa ao anaty orana. Ho an'ny toetry ny andro, ho an'ny morontsiraka atsinanana manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina eo amin'ny iray metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja roa hatramin'ny roa metatra sasany. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. An'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka amin'ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hadimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hananika 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny iray metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona eo anelanelan'Analalava sy Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsinanana kosa manakaiky ny tendrony avaratra ka manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra, mety hahatratra manodidina eo amin'ny iray metatra manakaiky ny tendrony avaratra.